Fihetseham-bahoaka hozy ianao. Tamin'ny 72 an, za attaché militaire, fantatro tsara nanombohan'iny zavatra iny fa tsy hamoha fotamandry hoa nahatongavako eto. Fantatro ny fiandohan'iny satria za anie anisany nangatahana hanongana ny président Tsiranana tsy nanaiky e. Mazava aminareo angamba ny tiako tenenina. Ka milaza ianao hoe marina, rariny ve raha nidina eny an-dalambe ny vahoaka malagasy koa izay hoe manaiky lembenana, marivo salosana ny vahoaka malagasy indraindray mora taritina any an-kady. Tonga indray ny raharahan'ny 91, za tsy nandefa grenade tany, efa vita ny sonia, efa hoe Andriamatoa Razanamasy plein pouvoir. Dia mbola misy anankiray milaza teo amin'ny télévision anareo milaza hoe andeha hiresaka amin-dRatsiraka no nahatongavana hoe hiresaka ve ianao dia 100 000 personnes no entinao hiresaka amiko. Nefa le resaka efa vita roa andro talohan'io. 2002, azafady tompoko, efa nanaiky mihitsy Andriamatoa Ravalomanana fa mbola tsy lany tamin'ny 2002. Ka raha ohatra manaiky lembenana na manaiky hovidiana na ampitahorina ny vahoaka malagasy sy ny mpitsara malagasy hanaiky ny fianianana, azy manokana izay, za tsy hitsara ny vahoaka malagasy fa mbola mila azy aho ary mety hila ahy koa angamba izy na dia amin'ny conseiller fotsiny aza. Hoy izaho hoe ireny fidinana an-dalambe ireny atao sorona ny vahoaka, jereo tany Libye, jereo tany Egypte, tany Tunisie, jereo tany Côte d'Ivoire, 3000 morts, aoka hiala amin'izany tsika, mba henoy, hiala nenina, henoy ny tolo-kevitra avy amin'i Ratsiraka.